Ny fomban-draza manoloa ny fandrindram-piteraha. Ny fomban-draza manoloa ny fandrindram-piteraha. Raha faritana tsotsotra ny atao hoe fandrindram-piterahana dia atolotra sy fomba ahafahan'ny mpivady na mpifankatia mamaritra ny isan-draza aterany sy ihany koa ahafahany manisy elanelam-potoa mpiterahana. Araka ny fikarohana natao dia miteraka tombotsoa amin'ny ankapobeny ny fanaovam-pandrindram-piterahana amin'izao vanim-potoana misy antsika zao, noho izy misoroka ny voka alohaloatra ny fiterahana misesisesy sy ihany koa fiterahana tara loatra. Na eo aza ireo tombotsoa rehetra ireo dia tsy karitra fa mbola maro ny sakana amin'ny fanaovana ny fandrindram-piterahana na ny planification familiale hafoizina amin'ny hoe PF, ka isan'izany ny fomban-drazana sy ny kolotsaina. Ato anatin'ity fanadadena manokana ity dia hoentinay any amin'ny kominy Manantenina isika. Ity kominy ity dia sahabo ho 10 kilometatra miala ny Tolagnaro, mianavaratra mahazo ny lalam-pirenena RN12 iny. Fotoana vitsilasa izay mba tsy lazana hoe voataona vitsilasa izay dia isan'ireo komina lavitra fandrosoana ity komina iray ity. Tsy iza zay fa ny kominy Manantenina. Ankehitriny kosa dia manomboka mivelatra tsikelikely makany amin'ny fandrosoana na ny tanàna na ny toe-traina. Ho hitantsika ato anatin'ity fanadadena manokana ity ny ifandraisan'ny fomban-drazana sy ny kolotsaina amin'ny PF na ny fandrindram-piterahana. Mety ho sakana amin'ny fampiroboroboana ny fandrindram-piterahana ve ny fomban-drazana? Raha ohatra amin'ny farany ary ny fandarantsika hahazahoanao ny valiny. I Ramatoa Venarsine dia vehivavy mananjanaka 5 ary 17 taona izy zao. Toy izao ny fanehoan-keviny mahakasika ny fomban-drazana sy ny fandrindram-piterahana. Zaza maro zay 5 zay tosika maro ny zaza. Tsy manahirana ny tezana azy. Da manahirana avoa izy se fa raha nomena agnary tegna zany da jegnaniany tegna omena anazy. Izy koa sy tegna koa mitezana fa izy mbona. Izy zay sisa zany mitezana. Fa de teza tegna izy watoni izy mbona mandatra. Fa manahaka gnanahy aby izy sy mba misosaosa da fa tazomoky eo agnary. Magnanaka maro? Ie, levony endriko mananganaka 20 misy 8 zay sisaky efatry na heriny miteraky maro zany da mbo sy misy fandrindragnana mikasiky fiteraha ny fisatsy. Izy koa olombe taloha mbony maro ny firenena metatry ny saboranozy ny bodoko sy mbony moramora. Izy nany keo se fa sy mahazo bodoko sasy tsy miala. Zay zany itiavategna ny fandrindrana ny fisaha megnamenana. Oba magna vacances koa se tegna da miroso amin'ny fandrindrana amin'ny fisaha. Fa ny taloha se mbo sy misy egny mbo olombe taloha. Tanao zany da boara folo zao mividiny raha taloha. Manahaka ny endriko koa se dafa ny bebe tao. Managnaso manahaka ny vady kosa da tena tiany zany ny fisahana avao. Manao firindrana ny fisahana avao zany sy tiany teraky sasy tegna fa mafy loatra izy misiagna. Any hoe izy mahita ny vidin'ny varo, izy ny vidin'ny raha rehetra hoe izy amizao sarotrany. Fa ilaiko anao da fa sy miteraky sasy da fa indraho izy ty raha mahasalama iny dokotera ty. Da avy eo koa se za sy mitany eky koa fa da mbo agnaty teraky indraiky eky koa se vosy raha malamany teo koa se za da so ndraiky lasaka pasidady miahy. Ay sengako fa da. Raha fitinina izay teny Ramatoa Venarsine izay dia toy izao. Taloha mbola tsy nisy ny fandrindram-piterahana toy ny afisa dia tsy nanao izany ny ampiaramonina aminy. Ankehitriny noho ny hasarotsy ny vidim-piainana
eo ihany koa ny afielana tsikelikely amin'ny fomba nentim-paharazana izany hoe fiovan'ny toetraina tsikelikely makany amin'ny fandrosoana dia efa manomboka miroso amin'izay fandrindram-piterahana izay Ramatoa Venarsine sy ireo mpiara-monina aminy. Na dia efa 5 aza ny zanan-Ramatoa Venarsine dia mbola maniry ny hiteraka izy fa kosa tsy ataony fanesisesy fa hajainy tsara ny elan'elan-jaza amin'ny fanaovana fandrindram-piterahana. Tamin'ny fotoana izay niresahana tamin'ny Ramatoa Venarsine iny dia mitondra voka ny zanany fahaenina izy. Nanaiky ny resadresaka tamina ihany koa Ramatoa Rojosoa Belsine izay ponina amin'ny fokotany Manambato. Malala tsara ny zava-misy ao amin'ity fokotany iray ity sy ny fokotany Tantsara izay mbola tafiditra ihany koa ao anatin'ny kominy Manantenina. Nilaza Ramatoa Rojosoa Belsine fa manomboka mihamazoto manao fandrindram-piterahana ny mpivady ankehitriny indrindra moa fa ireo vehivavy. Ambarany ihany koa fa noho ny fomban-drazana dia mbola misy mananjanaka hatramin'ny 70 ireo mpivady. Ity tranga ity moa dia mbola hita any ambany ravinahitra any. Toy izao ny resadresaka ny fanaovanay tamin'ny Ramatoa Rojosoa Belsine. Ny sasany moako dia fa reraky amin'ny fiterahany misy 30 ngany sasany misy 4 ngany sasany. Ngaminay ito moako ba sitrasitrany satria fa minday hoe ambanivolo d'origine ngaminay eto. Satria fa mahitahita mazavazava ngaminay ity. Fa hitany sariny da tena ambanivohitsy. Da ambanivohitsy ngasika igny sy afaky hanakory moa fa da tena malay fa azony mody ngaitsy. Da nahifony sy amizay sy zay halany vadiko ny sasany, zahay manana an'io ny sasany, manana an'io. Voatery voambolana matetika naverimberiny ireo niresadresaka taminay tamin'ny fanatantarana ity fanadadiana ity ny vehivavy mandany atody. Raha zavaina moa zany vehivavy mandany atody zany dia tsy asian'ny fetrany ny fiterahana. Zany hoe miteraka foana zany izy hatramin'ny fotoana izay tsy hafahany miteraka itsony na ny menopause. Ankoatry ny antony ara-pombadrazana mahatonga ireo mpivady indrindra fa ny vehivavy misafidy ny hiteraka maro, ny fatahorana ihany koa ny fanaovana fandrindram-piterahana. Eo ihany koa moa ny tsy fahalalana ny tombotsoa mety hateraky n'izay fanaovana fandrindram-piterahana izay. Harantsika zao manaraka izao ny toy ny resadresaka izay ny fanaovanay tamin'ireo ponina iny fotony. Olona amin'ny tanàna teto na Tantsara misy trano sy mahazaka. Sy mahazaka miahy fisany, sy mahazaka miahy dia ataony anazy sy miporipory-trano avao ny atody sy. Zay aby mahatonga anazy manda. Misy isany dia fa hitany soa ngainy dia iaiko kalaza. Dia fa miaiko dia fa salama sara. Zay izy eto. sy nahiny fady ny fandrindram-piterahana fa izaho tô zao dia sofokinary tany hôpitaly dia nisy mpivady sy alaka amizay. Ny zanany hoanany ioky fa mitezako izy mivady misy indray anazy tany hôpitaly. Dia nizaka ny hasazinay hoe ina koa ny naronay fiterahana ny hioky io. Da izy ioako hagnampela malaina anahy hiagnan'ity fiterahana ty hôky te Tantsara zay. Dizy ioako hagnampela malaina anahy hiagnan'ity fiterahana ty. Sy zaho izy ny malaina anazy fa nazambenay taloha izy tandremo ny zaza sy tapitapeny fa sy anazy mitezany fagnasanahary. Mbo eo koa siky zay nazambe nagnahy zay zaka zay hafa ny taloha hafa gn'anany. Bagony setry matrinirany sy igny hipotripotry ny fiterahana. Izaho aby ny mandresy lahatsy molo io. Agnombotry mahampy ko nakagny hanao an'io dia mandeha natambariny ndray sofotry ny masoandro voary. Raha zohina ireo rehetra ireo dia isan'ny sakana amin'ny fanaovana fandrindram-piterahana ny fomban-drazana, ny tahotra sy ny tsy fahafantarana ny tombotsoa entin'ny fandrindram-piterahana. Fa eo ihany koa ireo olona vitsivitsy na dia resy lahatra amin'ny fandrindram-piterahana aza dia tsy mahazaka ny anaovana an'izay fandrindram-piterahana izay. Isan'izany Ramatoa Brizida.
za sy hoe sy resy lahatry nio zany fa hoe tena resy lahatra resy lahatry mihitsy za satria maharesy lahatra anao ohatra hoe manako hoe fanabeazanay zany mba misy elanelany zany ny zaza satria raha izy io koa mifagnaraka loha da mandreraka tegna reny avao koa ko sy de isan'ny miombokevitra am'le sy resy lahatra zany aho maharesy lahatra na manao fandrindram-piterahana voalohany izy tombony ho anahy reny satria mba mahazo aina zany njara mba ohatra hoe mba misy elanelany le zaza amplisin'izay koa amin'ny zaza koa zany izy sy de manahira loatra koa zany ny resaka fahasalaman'le zaza satria raha vao ny zaza koa mifanesy loatry lasa sy voakarakara ny eo igny. Nandritra ny fanatotosana ity fandarana ity dia naka ny hevitry ity raim-pianakaviana iray ity zahay sady ray aman-dreny an-tanàna ihany koa. Izy moa dia isan'ireny lehilahy izay maniry ny hanan-janaka maro satria raha ny fanirian'ity ray aman-dreny iray ity dia 8 no isan'ny zanany. Ndao haraintsika ny afanehokeviny. Satria hanao ambany volo matoana maivany hôpitaly da ngiteraha zay aby zany fa satria gnetiky io ny volavolakevitry ny fiterahany tafo manahy misy direo tiagny isanany dafa tegna katry misy folo arakaraky ny fitiavan-tegna ny terahany invaditegna zany ohatrohatry manazanaza manambady izao ka ny tazo haterakitsika zay aby zany gnahirasy maharaky misy vika manao zao firy anahy telo ino mahatonga anazy fa hitelo abo miteraka osy bo hiteraka fa bo sy bohagnampy aho satria bo sy tiavako manazy telo avao koa satria ino mahatonga tsy tiavanao anazy telo ba eo sy mitovy aby ny fagnahy izy telo zay zany mba tiako misy bavalo hoe izy na raha iny fa sy mitovy fagnahy zany zay fa idre atirakitigna any sy raha mitovy fagnahy aby samy manany fagnahy zay maivanazy hoe lahatra mahary raha lasa tagnahary zany zay raha zaninao ino zany gn'antony mahatonga andromorofady maniry hiteraky maro mampire zany zay raha firy raha hitazoha isika izao ko raha hitazoha atiraky isika na heky raha da aloha da tapero agnatoly ohatrohatry zao gn'atorisika hoe misy 3 avao gn'atoly misy 3 avao misy 4 arakaraky gn'atoly zany aio raha tafaraky zay farany gn'atoly raha tafaro toa sahala amizay aby zany araky hitahitapo aby anareo morovaly zany tena le hanapitsatody misy manapitrinao ohatry no bo misy avao bo te hanany misy ako zay misy amin'ny eritseritsy tegna tsy raha mety sonera isanany agny mety hitaratasy manamana asano fa misy zaza zay aby gn'ataony zay ny sortena aminazy. Raha iresaka tontolon'ny fahasalamana sy resaka fandrindram-piterahana sy fanentanana ara-pahasalamana maro samihafa eny anivon'ny fiarahamonina eny ifotony dia ireo agent communautaire na ireo AC izay matetika mifampikasikasika amin'ireo vahoaka hatrany ambany any no tena mahalala ny zava-misy eny ifotony hatrany ambany ravinala zany. Naka fotoana ny fampiresaka tamin'ny rafanomezan-tsoa Marie Antoinette izay AC ao votrarivo fokotany manantenina ba sy ramatoa Vola Marianne AC ao amin'ny fokotany manantenina ho. Toy izao ary resadresaka ny fanaovanay tamin'izy ireo izay mifantoka momba ny fomban-drazana sy manoloana ny fandrindram-piterahana. Ny fahitako ny olonao ny komininay aloha fa sy ny fokotaninay fa komininay tena fa resy lahatra izy am'izao amin'ny fandrindram-piterahana. Efa marobe olo manao fandrindram-piterahana na amin'ny alalan'ny 3 vola na amin'ny alalan'ny 3 taona. Efa misy ny 3 taona da tena miroborobo eto. Da misy koa manao 3 vola. Indrindra am'izao fa 0 ariary ny 3 volana eto amin'ny CCB. Taloha izy taloha be tagna aloha da boary sy na misy lahatra anaty fa izy teneneo hoe ny netehitra amin'ny fomban-draza zany ireo. No fahitany am'izay zany ny lafisoan'igny raha igny
misy olona nanao anazy zany hita taratra am'izay ny lafisoany fa mba misy elagnelany ny fiterana dia resy lahatra am'izay olo rehetra no fahitany dia niroborobo izy dia rakanao zay iny le fomban-draza nahatonga andreo sy rarisika zany da sy nisy fandrindram-piterahana hininy ireo dafa dedevonanay fa sy mba nisy ho anao aninay sy hiterahanay hampisy elagnelana ny tsy fiterahanay ty fa dafa reo koa zany nalay dia am'izao izy mety morisy zay mifixe amin'ny fomban-draza sy mazoto sa zay resa resy lahasatra da morisy izy zay any satria zany amin'ny lesy mahazaka zao koa zany te da raiky zay any fomban-draza sy mampirisky olona no planification familiale sa da mbo mety misy sakasaka makasika an'izay tsy misy sary tena miroborobo io no avy maristopy mbo moagna hoe maristopy zany dafa magnontany ombie maristopy ary no avy maristopy da feno olona aby davarany lafa sy mahazaka ny dafa zay misy miady fa rehetra dafa tena resy lahatra no aby sy misy satria fa tena miamafy koa ny fiaigna da fanafaka za amin'ny fandrindram-pitera maro ma izy io ny raiky zany implanon ny raiky DI da ny raiky locature dia arakaraky ny tamin'le olo zany mampiroborobo any ny implanon ma da tena maro be mandreny satria arakaraky ny zaza-tany raha atosika hoe mba manomboka amin'ny roapolo tao miakatry sy maintsy manana implanon dia ny DI zany fa atosika fa bebe tao mety mba haritraritra koa izy hiteraky dia manao an'igny sahala am'izay magny legatira dafa olo fa sy hiteraky mandraiky zay sasy dia afaky manao an'igny izy fa ny tena maro tena miroborobo zany da ny implanon telo taona iny koa le tena sy tian'le olo iny manolo da tena ndre magnazava gnasema de saza sy amaony olo iny karanatao fokosy igny koa zany dia sy hoe izy sy manao zany fa araky n'izay fagnazavany etan-droany hoe sy misy zany sy manao fa hoe arakaraky ny sy fahazakany misy zany no sy zakany ny raha igny dia afaky zany izy milaza amin'ny zarom-panao ny raha igny dia afaky esorony teo izy zany ny raha fa na mahazaka avao da tody ny telo tao da magnisy ndraika koa zay zany zava-mary fa sy tapany olona ny raha igny da sisy olana aminazy indre na resahinay zany ozozo gnahiny lehilahy amin'ny vasectomie tokony hanao koa ny lehilahy na ny vehivavy manao zao da zay raha zay da fa sagaibanay sanatria na fady manao koa rekekenay na fady manao koa da faregny siansy tsy misy fady tahaka an'izay ny fahasalamana ndre iabanao da azonao sabony nagnanadainao sy ny sabony fa fahasalamana sisy an'izao anadaiky tia harahanahy da mahazo ny sabony da azo mahazo manindrona avao zay dia vasectomie fantany diresika koa zany manakoa le olona tena mba fanestation le lahy no vasectomie sa igny aloha da sy agnaibandagnivandy fa tena sy nisy resy lahatra ny lehilahy aminay ty fa ny vehivavy izy da resy lahatra mizo raha zakany madamo ino matomatoga lehilahy sy resy lasa izy hanao vasectomie sy resy laha izy koa zany ataoko sy maharesy lahatra anazy zany mbo sy nisy nahita zany hoe mba ny olo ndraiky mba nanao raha ohatra mba fa nahita olo ndraiky izy ny hitany mety tsara avao koa kahita raha ty da leo manao koa sahala amin'ny natao zahay apely avao koa misy manao hitany kay tsara ty da sy maintsy miroborobo zay zany amin'ny alalan'ny sary alalan'ny sary io fa izy mbo sy nisy nanao hoe mbaray fa izy koa no raha tokotry tena maro fa izy tany avao fa da leo avao no ohatra hoe reo lehilahy isaky no fa reo lehilahy da fa olo fa sy hiteraky sasy ohatra atosika reo lehilahy ihany antsy fa gn'apely mba misy elanelany avao fa da fa atoko sa hoe sy hiteraky zany no fa hiany lehilahy ankehitriny dia miakatra ny tahampahazotoana amin'ny fanaovana PF na ny planification familiale
raha ny ao amin'ny kominy ny manantenina. Raha toa ka 7 isam-bolana ireo nanao PF teo aloha dia ankehitriny efa tafakatra 7 isam-bolana ny manao an'izay fanindram-piterahana izay ao amin'ny CSBD ny manantenina. Isan'ny antony mahatonga ny taham-pahavitrihana niakatra ny fanantonan'ireo AC sy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny CSBD eny ifotony manao fanentanana. Isan'ny teknika d'approche-ny Rasage Claudia ny fijoroan'ny vatatena ny vavolombelona fa manao an'izay fanindram-piterahana izay izy ka isan'ny mapetipety ny fiainany. Ekena fa miroborobo ny fanaovana fanindram-piterahana ankehitriny kanefa dia mbola mibatoerana ny hevitr'ireo ray aman-dreny sy ny fomban-drazana toy ny hoe maro naterakin'izy ireo kanefa velony ihany. I Rasage Claudia dia isan'ny manentana hatrany ireo tonga ao aminy sy ireo olona entaniny mba hagnisy elanelana amin'ny fiterahana. Haraintsika zao manaraka zao ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny Rasage Claudia izay tompon'andraikitra eo anivon'ny CSBD ny manantenina. Manakory aloha zany ny taham-pahavitrihan'ny vahoaka ny manantegna mamonjy ny tobim-pahasalama manao planification familiale. Raha aminay manantegna mety aloha amin'izao fa karazany hoe miakasy be avao planification familiale aminay. Tsy ohatran'ny taloha zany fa hita fa miasara izy amin'izao. Ino mety nahatonga an'izay fahatsarana zay ny fahafantarana Rasage anazy? Raha fahafantarako anazy manokana nanao sensibilisation zahay. Nanao sensibilisation par fokontany zahay. Zahay le manao vaccine regny zany isambola mandeha manao avancé io. Sady manao vaccine no manao sensibilisation mikasiky ny PF. Tonga dia resy lasa amizay olo. Magnaty CSB manao anazy. Magnatona avao koa ireo AC par fokontany agny. Fa amizao sady fa misy koa fisata afara tatika da vao maiky ny romborobo be planification familiale manantegna eto. Ny tena point fort agnatinay tao zany dia ny sensibilisation nandeha par fokontany. Zay nahatonga ny nahazo résultat. Tena mitombo isa amizao ny fisaranay tao. Satria zay manantegna eto isambola manao avancé vaccine, manao stratégie avancée mandeha amin'ny fokontany agny aby. Dia zahay manao an'igny amizay manindra ny fisà, manindra ny resaka fisafoa. Tonga dia sindrina agny aby zany le activité de base CSB regny. Dia mandrisy lahasolona amizay da mampiroborobo fisaranay tao. Ohatra amizay Manakory ny fomba fandraisanao ny lahasolona, ny fomba ny moa ampiasana izy zany fandraisana lahasolona. Misy teknika d'approche zay aloha zahay. Tena zahay zany manao soron-tegna hoe zahay ne manao avao koa. Ny fisà ataonareo ty ne ataonay. Tena itegna zany mizoro vavolombelo amin'olo hoe ny fisà ataonay io entanay aminareo io izy ataonay io. Zahay sy hanovoanao nareo mihizy. Tonga dia resahana aby ny tombosoa aminazy hoe anao sy miteratera, sy sahira sika, milamy sika raha vao manao fisà. Sy eritseretsika lehibe voka tampotampoka. Zahay koa zahay atoa tonga dia magnara-maso zay sy mahazaka dia afaky mivaha fisà hafa. Zay koa tena anisan'ny point fort maharesy lahasolo hoe ka misalasala anao raha vao sy mahazaka tonga dia magnatonga amin'ny hôpitaly fa hovasika fisà hafa. Satria fisà rehetrarehetra fa disponible amin'ny CSB amin'izao. Fa misy aby zany zay ilaina na pilule na dépôt na implanao na DI fa misy amin'ny CSB aby. Raha ohatra zany ka 3 volagny agnatonany anao dia raha niresaka izy Rasage tena marary aloha magnino sy zakako raha tiky. Tonga dia mandrisika anazy koa zany tegna amin'ny fisà hafa. Hoe raha fa sy zakanao 3 vola ty ho vasika 3 taona. Magnara-maso anao sika mantsany 3 taona. Dia sy voatery 3 taona ty fisà ty aminao agny. Fa nafa tao raiky tiky nafa sy zakanao dia ho vasika hafa koa. Zay tena anisan'ny maharesy lahasolo manantegna eto mikasika ny fisà. Amizao anao tena miroborobo be izy aminao manantegna tao amizao. Manaky isambola le rapport mensuel alefa regny ao 40 eo par mois.
dia amin'izao zahay fagna 70 no hoe fa misy comparaison be voatra zay 40 izy par mois taloha dia zao izy fatafaka 70 taloha be any izy tamika 40 izy par mois amin'izao izy fatafaka 70 65 no maximum minimum amin'izao eto koa misy ny fandalovany maristopsa regny koa maristopsa koa mandalo aty chaque 3 mois chaque 3 mois reo manao planification familiale atiky longue durée zany gnanazy fa sy le courte durée zay ino zao ny karaza méthode de planification familiale disponible amitsika natao tena izy rehetra misy pilily ato misy kapoty ato misy vakana ato misy dépôt ato misy implano ato misy DI ato izy amreo tena be mpampiasa amin'izao aloha dépôt be mpampiasa dépôt be mpampiasa dépôt le 3 mois le sinjina 3 mois isakantelo vola zany olo manao rendez-vous aminazy ino mety mahatonga mahatonga an'le olo mirona am'izay dépôt zay an'le olo mirona dépôt eo zany vao poisy molana aloha satria ny dépôt zany tonga dia le fanafody no asindrina fa ny implano manao anesthésie eky hanao eo zany mampisalasala olo sao dia maharary idiran'ity anesthésie tiky eo zany mampisy fisalasalana olo amin'le telo tao sao dia maharary idiran'ity anesthésie tiky izy tonga dia mataosy zany olo hoe telo taona asiana anesthésie zay vao miditsy ny fisa iny fa ny telo volana tonga dia le fisa direct anao ampidiry eo zany mampisy fisalasalana manao comparaison amin'iny olo ohatrohatran'izay dia indraindray koa le faharetan'le telo tao mampataosy olo hoe telo tao zany za minday ny traha ty agnatin'nay koa fa ny telo volana iny dia sy mampataosy andreo fa tonga dia fa maharesy lasa andreo tanteraka hoe telo vola tika dia afa koa telo vola dia manindro faharoa koa zany faharoa da ino karaza méthode ataoko hoe tena sy tian'le olona ty dia izy dia maharesy lasa olona dia mety misy antony voalohany aloha dia ino koa le fisaly asisika ny amin'ny terisy asisika avy any ambany amin'ny mahabo tambany voisategna zany amin'ny maholo ambany volo aloha mbo mandeha avao le fomban-drazana hoe osikasokafa navegna ambany any megna sy zany no tena hitako megna sy zany milo amin'le raha sy tiany olo misy zany hoe fisavy dia ahitany olo ambany fitaovam-panalana ambany any ohatran'izay dia moa tena mampataosy olo hoe asisika amin'ny trano zaza le fisady eny zay lefa fa miorienté olo manao DI tena manao sensibilisation zay manao DI ho an'ny olona lefa plus de 40 ans regny zany sensibiliser regny anao DI fa mbo maro sy de classe dia sy maharesy classe anazy dia zay hoe trano zananay hoe agnapidira fitaovana dia resaka fisavy dia sokafanay fitaovanay zay zany mbo agnatelo mbo sekeniny ray aman-dreninay izy nanao an'izany zahay ny ray aman-dreny zany mbo sy maneky nanaovana anao misy manao zany dia eto fa sy ankoatran'izay resaky fanisan'ny fomban-draza vao fanaova planification familiale ino aby koa gnataoko hoe antony mety mbo mahatonga le olo mihemsy misy koa moa le olo hoe miteraka izy dia raiky avao ny zanany raiky avao zany ohatsy zany zaraka avao zanakiny mamo dia raha fa miteraka amizay fa miteraka raiky dia raha misy amizay zany miresaky hoe misy amizay zany miresaky hoe anao fisa sika zalay nefa za nefa mbo za raiky avao amin'ny zanany da fa mampatahosan'ny olo koa zay miresaky misy zany ray aman-dreny hoe anao ve anao raiky ny zanako izy dia nefa ho izy fa anao fisa sahady da mbo sy mety aminay koa nefa izy mbo mibahan-toerana avao zany ray aman-dreny dia fomba nile taloha mbo mibazay agnaty saina avao zany igny amin'ny resaka fisa aloha zahay taloha izy nanao fisa fena salama soa zahay izy taloha sy nanao an'izao fisanareo aby zao nefa zay mahavelin-tegna avao da maro aby avao izy anao naterakinay toa nefa zay avelonay aby avao zay zay tena phrase matetika azonay aby zahay nera sa azy hoe da haranray aman-dreninay satria maro zay nateraky fe velony avao zao zahay hatran'izay mahamaromaro olo
resy lasy mba manakory fahitavanareo ny fifehezan'le olo ny fiteraha. Satria efa manao fisazana olo a dia rehefa olo manko manao fisary dikan'izay fa mihena mibevoba fa misy fihenanatra ny fiterahana agnaby fa mihena zany na ny tena hitanao zany hoe fiteraha maro sahirana dia fa misy fivoarana zany ny olo amizao rehefa tsy manao ny fisary tiky fa tsy dia hitanao hoe sahirana firy losy aby zany olo fa manomboky mirindra sikelikely dia fiainan'olo manao anazy atrany fiterahana fa mihena zany makosoma trasin'izay fisary fa mibase amin'ny fisary tika aby olo rehetra mety taloha zao tamin'izao sy mihena soma mety mifiry eo ny fiteraikresinareo am'sesibe to azo mety firy isaky Nakana aloha eo amin'ny 20 isam-bolana eo dia ny cible ny manategnina avao zay fa ty CSB tiako basé amila rano indraindray sany fateraka agny avao fateraka amila rano agny avao fa sy avy sasy minday anazy amilaka aboaka agny dia fa misy fateraka agny avao hoe nakabeazany CSB tiky dimy fokotany amitiky amila rano agny aby sady labotsy da fateraka agny fagnavy amin'ny CSB atiky zany raha comparaison atao eo amin'ny 20 taloha rehefa ndroborobo amizay ny fisary fa mihay 5 izy 7 fa mbo sy lasaky ny folo aloha isambola Rasazy Claudia Siradoko Fidèle izay tompona andraikitra eo anivo ny CSBD ny Manantenina, inona no hafatra farany avy aminareo Menada?